ilay fitiavana mandresy. Fatoy izao no mitiavana Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy. Arava tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ampifaliana indray no iarabananao izay miaraka aminay atao anatin'ny fandarana ilay fitiavana mandresy. Miaraba Katira Zaverson. Miaraba ny finaritra ihany koa no miaraba ny any an-tokantrano rehetra any. Tena marina ny voalaza teo finaritra hoe faly izahay, satria samy natsony tompo fomba hanaraka ny fandarana eto isika, fandarana izay hitondra soa na ho ahy na ho anao any an-tokantrano. Ka hosoana fifandraisantsika tanana ary indro hira atolotra iampitiavana ho anao. Manala finaritra tompoko. Nisa, Sifia, Daddy,
Ny hira no natolotra ny satarana ny fiarahana, fa nivon'ny fiarahana kosa dia rahantsika amin'ny pastora raha herin-jatovo herin'irina ary fidy. Amin'ity anio ity mandritra ny fandarana roa mifanesy moa izany dia iresaka manodidina amin'ny hoe tenin'andriamanitra izany hoe misy zanatoa hevitra kely be dehibe eo ambany ao a, fa izay no votoatikevitra hifampizarana eto izany, izay iresahantsika hoe tenin'andriamanitra ilaina amin'izao vanim-potoana izao. Inona ny voalazan'ny tenin'andriamanitra? Ahoana ny momban'izany tenin'andriamanitra izany? Dia ny etahitanao mpijery tany an-tokantrano tany no nampatonga anay hoe andeha resahana io e, ka dia manasanao ary izahay akatoerana. Akatoerana, mihina fifadodina ianao izay koa tsy mahandry, dia ndao ary. Ampifaliana no iarabananao a, izay manatrika izao fandaharana izao. Etem-piandohana dia mirary anao a, atsapa ny fiadanan'i Kristy a ao anatin'izao fandaharana izao. Koa mialohan'ny tena iresahana dia manasanao a, anondrika ny lohanao fa hivavaka isika. Rainay izay any an-danitro, ianao ilay ray nahary ny lanitra sy ny tany, tombotombom-panjakan'ny mpanjaka mefanjavatra rehetra, atolotray ho anao rery ihany ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay mandrakizay. Ny tsy fahafehezana ny fisainana ka mahatonga ny hoteo anatrehanao angatahana fifonana aminao izany ankehitriny. Misaotra anao satria afaka tanterana indray izao fandarana izao. Ny fahazavan-tsaina avy amin'ny fanahinao masina io nazava ny fisainana, ahafahana mahafatra ny sitraponao ary tarizana nateraka izany ka iseho amin'ny fiainanay ny voninahitra ao. Tononona sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy ny vavaka, amen. Ity tontolo misy antsika ity a dia tontolo a izay nisy mpamorona. Ny zavatra rehetra izay hitany masotsika, ny feo rehetra izay eniny sofotsika, dia ahafahana manambara ny akanto sy ny atsaran'ny zava-bitan'ilay mpamorona. Indrindraindrindra moa rehefa mankafy ny tsiron'ny sakafo ara-boajanahary izay nomena, dia atsapana ihany koa fa ilay mpamorona dia nikendry ny tsara indrindra ho an'ny zanak'olombelona. Ny fandrenesana ny fofona manitra ary indrindraindrindra moa ny fikasihana izay miteraka fahafinaretana ho an'ireo olontiana na ny zanaka tiana, dia atsapahana fiadanana ihany koa. Izany hoe ny fiadanana izany dia tsy zavatra hoe avy amin'ny avy aty ivelany akory, fa miainga avy ao anaty izay ananana fahatsapahana manokana amin'ny fifandraisana ao anaty voalohany indrindra ary ny avy any ivelany. Noho izany ny famoronana nataon'ny mpahary izany a dia mikendry fiadanana sy fahasahambarana ho an'ny voary indrindraindrindra ny olombelona izany. Noho izany dia manambara ny soratra masina ao amin'ny Genesisy toko voalohany a andiny ndraiky amin'ny telopolo ny fahitan'ny mpahary a ny famoronana izay nataony, dia izao ny voalaza ao amin'ny Genesisy toko voalohany andiny ndraiky amin'ny telopolo, dia izao ny vakiny ny teny: ary hitan'Andriamanitra zay rehetra nataony, ary indro tsara indrindra izany. Indro tsara indrindra. Ny famoronana nataon'ny mpahary zany dia tsara indrindra. Tamin'ny fomba ahoana nefa ny fomba namoronany anyity izao tontolo izao a ity? Andeha hojerentsika ny voalazan'ny filazantsara nosoratan'ny Jaona. Filazantsara nosoratan'ny Jaona toko voalohany andininy voalohany, dia izao ny vaky ny teny: tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tamin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Tamin'ny voalohany ny teny, raha jerentsika tokoa ny Genesisy toko voalohany teo ray manontolo izay miresaka momba ny famoronana, dia tamin'ny alalan'ny teny no namoronana namoronany mpahary ny zavatra rehetra.
zany hoe raha ampifandraisina izany nlay tany amin'ny famoronana sy ti ambaran'ny filazantsara ity tamin'ny voalohany teny ary ny teny dia tao aminandry ary ny teny dia andriamanitra, izany hoe zava-dehibe mihitsy zany ny teny. Ary ny soratra masina iray manontolo dia mirakitra ny teny rehetra izay noresahany mpahary. Ka raha vao miresaka baiboly isika dia ny testamenta taloha sy ny testamenta vaovao. Fa inona marina moa no ambarany ity baiboly ity raha zay no ilazana azy? De ndeha ho jerentsika ny voalazan'ny jaona, jaona toko fahadimy ny andininy raika amy telopolo, sivy amy telopolo azafady. Jaona toko fahadimy ny andininy sivy amy telopolo. De zao no vakiny teny, dinionareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao aminy no alalinareo fiainana manankizay, ary ireny no manambara. Dinionareo ny soratra masina satria ataonareo fa ao no alalina fiainana manankizay, ary ireny no manambara. Izany hoe ny soratra masina arak'ilay voalaza teo dia ny testamenta taloha sy ny testamenta avao dia manambara ny Kristy. Ka raha te hifandray amin'ny Kristy zany dia amin'ny alalan'ny soratra masina, satria rehefa mandray ny baiboly ny soratra masina dia manambara ny Kristy. Ka ny teny rehetra izany izay voalaza ny soratra masina dia miresaka ny Kristy. Indrisa nefa fa tsisy mahatsapa an'izany tsony zay rehetra mandray ny baiboly. Ny antony de tsotra, le fanambarana tany am-piandohana teo hoe rehefa hitan'ny mpahary fa tsara indrindra zavatra zay nataony de izao. Lay tsara indrindra io a dia tsy mbola nisy ota. Fa ankehitriny anye rehefa miresaka ny olona indrindra na de hoe ny mpifankaty ary de izao efa mitratrevatreva rehefa miteny amin'izao fotoana izao, ary teny maneho fanakianana, teny mandratra, teny izay tsy mitondra fampaherezana, izay de vokatry ny idiran'ny ota. Satria rehefa tafiditra ny ota de izao ilay teny malefaka izay mampisy aina dia nivadika ho teny mahery vaika, teny mahery setra, ary teny mandratra. Satria inona no mahatonga an'izany? De satria tafiditra teto amin'ity tany tia ny devoly. Ary rehefa tafiditra teto amin'ity tany tia ny devoly dia ny devoly zay nitondra fahatezerana lehibe. Noho izany, raha tiana izany ny amerina amin'ny laoniny izao faharavana hitan'ny olonrehetra izao, satria tsy mahay mifampiresaka intsony ny olona, tsy mahay mifampiteny mora intsony, indrindra rehefa ao anatin'ny atezerana dia manao teny tsy voahevitra, ary misy ary moa de miteniteny foana mihitsy, ary miteraka ratram-po reny, ary ny ratram-po rehefa maromaro de miteraka ngidi-po, miteraka fankalana. De izay no mampatonga ny hoe mora tafitohina ny olona, mora manao teny manahirana ny olona. Ary famerenana an'io de tsy maintsy amin'ny alalan'ny teny ihany. Noho izany, efa zay ny zava-misy eto amin'izao fiarahamonina izao fa mila mianatra ny teny. Aizany mianatra de tsy maintsy miverina any amin'i Jesosy Kristy. Ary zao no ambara any amin'ny Matio a toko faraiky ambin'ny folo, Matio toko faraiky ambin'ny folo a ny andininy fa sivy amby roapolo. De zao ny vaky ny teny, entony izy io ka mianara amiko fa malemy fanahy sady tsy miavina ampo. Ny fiarahamonina zany de nampianatra antsika fomba fiteny manahiry na mpifankatiarana e. De zao raha tokony teny malefaka no mba hifampiresahan'ny mpifankaty, zay mo ilay hoe angolany teny.
dia lasa mahery vaika ny fomba fiteny no lay toejavatra misy nampianarin' zao fiarahamonina zao izay le mpanjaka an'izao fiarahamonina zao a ny zavatra ataony anie voalohany indrindra de ny tsy ahafantarana ny hevitro ny soratra masina izay nambarantsika teo fa ny teny rehetra ao anatin'ny zanoma de teniny jesosy kristy ary zay mampatoka ny korintianina faharoa korintianina faharoa toko fahaefatra de vakitsika ny andininy fahatelo sy ny fahaefatra de zao ny vaky ny teny ao amin'ny korintianina faharoa toko fahaefatra andininy fahatelo sy ny fahaefatra de zao ny vaky ny teny fa raha miafina ny filazantsara anay dia miafina amin'izay ho very izany inona moa ety hoe miafina de hoe tsy azo ane tsy azo ny ambaran'ny soratra masina ary zay mihitsy mifitaka ataon'ny devoly atao tsy azo ny ambaran'io soratra masina io satria teniny kristy firesana manokana amin'ny kristy satria nano ataony de toizana ny vaky teny ao amin'ny andininy fahaefatra ao amin'ny korintianina faharoa toko fahaefatra andininy fahaefatra ray izay no ajambain'ny andriamanitra zao tontolo izao dia ny sainy tsy mino mba tsy mpisahany fahazavan'ny filazantsara ny voninahitry kristy zay endrika andriamanitra izany hoe ilay mpanjaka an'izao famaizinan' zao de tsy iza fa ny devoly zany de manajamba ny masim-panahy de atao tsy azo ary zay mampatoka hoe ny olana am'izao nge de tsy azo ilay teny resahana tsy fahazahoan-kevitra ary zay lay hoe manajamba ny masim-panahy dia ilay rehefa miresaka mantsy de eno ilay teny enon'ny sofina fa makany amin'ny atodo de misy faritra ao amin'ny atodo mamantatra an'izay ka izay fotoana izay dia mety tsy ho azo tsy ho takatra tsy ilay teny mihitsy fa lay fomba fandraisana vokatry ny fomba fisainana izay efa tsy mankato izay nomenty fiarahamonina ity zany hoe rehefa tafiditra zany ny ota de lasa tsy mazava intsony ny fisainany olombelona lasa tsy fantanyntsony ny sitrapony mpahary fa lasa ny sitrapony tena ny sitrapony olombelona ary zay no mibaiko azy ary zay manahirana hoe ny teny a dia sarotra ankehitriny kanefa raha toizana lay vaky teny ao amin'ny jaona toko voalohany izay ny vakitsika teo dia izao no voalaza ao amin'ny jaona toko voalohany a andininy fahasivy tao ny tena mazava izay mazava ny olona rehetra tonga am'izao tontolo zao tao am'izao tontolo zao hoe ary izy no nanaova izao tontolo nefa izao tontolo zao tsy nahalala azy izany hitatsika teo zany fa ny devoly manajamba ny masim-panahy fa tonga kosy jesosy ilay mazava fa izao ity tontolo ity tsy nandray azy satria natao azy ity famoronany ity tontolo zany de natao an' jesosy saingy zao tsy nandray azy satria ny devoly lay manajamba ny masim-panahy avy amin'ny alalan'inona lay filana de manjary tsy azo sytakatra zay mahatoka hoe tsy filan'ny olona mihitsy zany zao ny soratra masina fa ny filany de hoe satria mifeno olana izao fiarahamonina izao de ao anatin'ity fiarahamonina ity koa no mitady vaaolana kanefa kristy no tena vaaolana tao lay mazava nanazava ny sain mba hahafahana mahazo ny hevitry ny teny satria ny baiboly zany a de amin'ny alalan'ny soratra fa ny fiasan'ny fanany mahatonga ny olona atakatra ny ambaran'ny soratra masina fa efa donto ny zavatra homenyty tontolo ity ny maro de tsy afaka tena mandray an'izay alasa tsy filana azy tsony ny soratra masina tsy filana azy tsony ny filanan'i kristy izay izy ny vahaolana kanefa zao raha tena mandray ny teny izay ambaran'ny soratra masina de mazava mihitsy ny teny ao amin'ny andiny faharoambin'ny folo fa izay rehetra nandray azy de nomeny hery ho tonga zanak'andriamanitra zay mino ny anarany dia ireo zay tsy nateraky ny rana ny sitrapon'ny nofo na ny sitrapon'ny olona fa naterak'andriamanitra izany hoe rehefa azo tsara zany ny ambaran'ity soratra masina ity lay teny izay ambara de zao mahazo ery karatiana izany ny ama ny olana zay tsy misy izay tsy mandalo olana sarotra
ary olana saribany satria tsy atao tsy fantatra lay tena vahaolana de jesosy kristy zay ambarany soratra masana, ambarany tenin'andriamanitra, ambarany teniny kristy izay voarakitra ao anatin'ny soratra. Noho izany ny famana olana de amin'ny alalan'ny fifampiresahana mazava, karaha nyteny jesosy, entony izy io ary mianarako sady malefanahy no tsy miavina mpo. De izao voalohany indrindra, toy ny kristy anazava ny fisainan'ny mpanota rehetra, ampafantatra azy ny tena hevitry ny soratra masina sy ny vaaolana, satria izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'andriamanitra. Zava-dehibe ny nentin'i jesosy kristy ary ahafahana miala ao anatin'izao famaizinana hoentiny ty fiarahamonina ity, ka zay rehetra mitady vaaolana efa ao ny vaaolana dia jesosy kristy, izay amin'ny alalan'ny fanahiny dia manazava ny sainy, ahafantatra ny soratra masina. Ary rehefa fantatra ny soratra masina dia ahafantatra an'i jesosy kristy, ary tsy zao tsy hoe mahafantatra an' jesosy kristy fa manaiky azy ho tompo sy mpamonjy ny tena manokana. Ary amin'izay fotoana izay dia toetra ao am-ponao kristy, ary rehefa nitoetra ao am-ponao kristy dia atsapa fiadanana ianao, ary zay fiadanana izay dia tonga anao a afaka hiatrika ny toejavatra ny na inona na inona toejavatra sarotra eto fiarahana ity. Dia izao lay fiadanam-po izay homen'i jesosy ianao dia tonga anao anana fiainam-baovao, ho afa ny fijerinao an'ity tontolo izay tsy hatsara ity fa hiaratsy, fa izay fanjavan-tsaina homen'i kristy amin'ny alalan'ny fandinihanao lalany teniny, fandinihana ny teniny, dia tondra fanavaozana eo amin'ny fiainana ary atsapana fiadanana, ka atonga ny tsiraray avy afaka hiatrika ampitoniana ny toejavatra izay homeny zao fiarahamonina izao. Ny tompo anay ampitoetra ny teny ao anatinao, ka tonga anao ahery sy atsapa izany fanatrehan'i kristy eo amin'ny fiainana izany. Andeha hivavaka isika mba ahatonga ny fananana zany fahazavan-tsainy zany, ary indrindra atsapana ny fiadanana. Manasanao anondrika ny lohanao fa hivavaka isika. Tsy mitsahatra midera sy mankalaza ny anaranao izahay reraina any lanitra sy ny tany, tombotombo mpanjaka ny mpanjaka mifanjavatra rehetra. Ny mpanjaka n'izao famizinan' zao dia miezaka manajamba ny masom-panahinay ary mahatonga anay toetra aeo amin'ny fahotana, ka tonga ny tsy fananana fiatahan' jesosy malalo. Aoka ianao mindra fosy amelany elokay. Ny teny izay noresahana teo any dia tondra fahazavan-tsaina avy amin'ny fiasan'ny fanainao masina ny amponiny tsirairay avy, ka tonga ny tsirairay avy anana etaeta lalina ny amin'ny fandinihana ny teninao, ka hitondra fanavaozana fiainan'ny tsirairay avy. Ankehitriny a dia vavaka manokana ao an'izao kivy ketraka reraka mpo, fanahinao ny hoe ny asa amin'izy ireny tsirairay avy, amelombelona ny fanahiny ahafaha mitoetra eo aminao, ary mangataka aminao ihany koa ny amin'ny ahafahana mamaro io karazana olana ihany koa zay manana olana, atsapahan'izy ireo ihany koa fa miany fiainan'izy ireo ianao. Dia ampitoereo na ampony tsirairay avy any teninao, ary atsapahana fiadanana tononina sy angatahana amin'ny anaranao jesosy kristy ny vavaka. Amen. Mahana sahady ny fiarahana ho amin'ny an'io, ary mino fa tsy andrinao sahady indray ny eonana ho amin'ny herinandro. Amin'ny herinandro izay apetrantsika sahady eo ampelatanan'andriamanitra fa ny fanirinay anay a loha hevitra izay efa noentina tamin'ny androany aloha dia efa hisy vokany be dia be eo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Ankasitrahana ireo namana rehetra ao ambadimbadika aho, ny teknisianina, ny mpiara-miasa rehetra na fanana natotosany izao fandarana izao. Dia efa miresaka ihany hoe mpiara-miasa dia tsindrina manokana ny mikarakara ny endrika sy ny taovolonay mpanolotra. Charmain Beauté etsy ampasapito fa akaiky ny karotiara ny misy anazy a, dia mahatoky izahay fa nafinaritra anao ny fiarahanantsika dia tao tamin'ity an'io ity. Mametraka ny veloma amin'ny herinandro indray. Ilay fitiavana mandresy toy izao no nitiavan'andriamanitra an'izao tontolo izao, nomeny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy.